Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Ny Lasro. Hovelomin'i Anjariliva. Ony Mihajanirina. Miaraka amin'i Le Mec. Ariliva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faharoa. Avia hisakafo amin'izay ry izy mianaka. Inona ny laoka ato ry Neny? Anana akia io nataoko io ah. Tsisy vola ange tsika e. Avia dada hisakafo ah. Eo ary ataovy ny sakafo e. Manao ahoana marina izao anaka ny fianaranao ao? Mandeha tsara ny ao ry dada. Ary efa nomen'i Neny Ry ve ny écolage-ndry tamin'ity volana ity? Tsy Efa nateriko ankeo atoandro re iny Rasata a! Samy lainga be an'i Neny marina. Jereo fa manao ratsy fijery be makaty izy. Midika fampitahorana tsy hilaza ny marina izao fijeriny izao. Marina ve izany anaka? Eny ry dada a! Efa naterin'i Neny tany tokoa. Saika ratsy iny marina a! Soa ny ahy kala Felatsoa fa nijery taty fa raha tsy izany dia nilaza ny marina teo. Fa inona no maha lasa saina be anao ry Fanja? An? Humm, lasa fotsiny hoa ny saiko Rasata hoe aiza no andoavako an'ilay volan'olona nindramiko hividianana sakafo antsika teo iny? Tsa, inona koa izany io? Zavatra hafa indray ny ao an-tsain'i Neny io izao. Ty misy vola ry Fanja a! Dia omeo izany volan'olona izany dia mba tsitsitsio ny ambiny e! Ty ve dia hahavita inona Rasata a? Roalina ange ty e! Koa inona no misy e? Ahitinina ary a! Aa, mba mahaiza koa moa ry Neny mankasitraka ka! Inona koa no idiran-dry amin'izany e? Ndry nga mahalala ny fandaniana misy ato akory? Hum, aoka izay anaka. Ndehana matory amin'izay ianao fa sao tsy tafafoha maraina eo. Eny ary e! Tsara mandry ary Dada sy Neny e! Ndana mihitsy matory any fa manome fahasorenana fotsiny eto. Hum, bonne nuit ianao anaka. Hum, ndeha hatory koa aho ramatoa fa ampirimo ireo vilia ireo a! Ndana koa e! Ary aza mibaikobaiko fa fantatro nge izay tokony ataoko e! Ode ry Fanja! Misy olona ao izany ry Fanja fa mba vao aloha. Fanja malalako, bisous ndry aloha. Moramora aloha ianao Ranjato a! An? Fa, fa misy inona malala? Ok izay hoa aloha ao an-trano ao Rasata. Fa angaha tsy niasa ilay biriky lahy iny? Marary izy dia tsy nandeha. Eo mandroso sao dia mahasaro-pisaina azy eo tsika ela be aty. Manahoana letsy ry akama? Ranjato marina. Manahoana izany tsy salama izany aloha e? Izao eto ampanina izao lesy a! Hanao kafe ho anao vetivety aho aloha Ranjato a! Aa, aza misahirana re ry Fanja. Aa, ka vetivety aho e! Fa taiza izany no nahalalan'lah hoe tsy salama? Nisy mpiara-monina aminareo izay niantsena dia niresaka ry zareo ary henoko tamin'ny resany fa hoe tsy salama hono ialahy dia nivilikely taty aho. Hay. Misaotra lesy Ranjato a. Tena namana tokoa ialahy ka. Ity, ity ny kafe anao Ranjato a. Azafady fa tsisy mofo ato. Tsy maninona re izany ry Fanja. Tena azafady tokoa letsy a. Hain'ilay ihany ny fiainanay ato. Hum. Tsisy fady izany ry izy roa. Sady hangata-dalàna aminareo aloha ary izy mivady a. Dia handeha sahady ve ianao Ranjato e? Mba hafahafa koa ny fijerin'i Ranjato sy Fanja izany ka. Misy dikany ve izao e? Veloma lesy ialahy ry akama dia mirary fahasalamana. Hay, dia misaotra lesy Ranjato a. Misaotra fa tena namana. Mandra-pihaona indray e! Tena nampalahelo ahy marina le malalako fa tsy afa-manoatra. Mba akao rano kely ary Fanja fa toa ilaozanao mijajirika eo fotsiny ka. A! Aleo ary e! Ee, andraso fa hakako ianao Rasata a! Ah, fa angaha dada marary no mbola matory eo hatramin'izao? Aha, mila tsy ho zakako akia ny lohako ka. Dia tsy hiasa izany dada anio? Hum, tena tsy tonga any aho aloha anaka. Hum, dia maka aina tsara ary aloha ry dada a. Toa natory maraina be ianao izany androany. Fa angaha tsy mianatra ka? Miditra amin'ny sivy ora aho androany. Ity ny ranonao Rasata a. Ao, miharena kely aloha. Fa henoko nisy olona niresaka taminareo aho tato ry dada sy neny a. Ranjato naman'i dada-ndry no tonga teo kia a. Ha? Mba tonga maraina koa anie ry tonton izany e! Dia efa lasa ve? Mbola maika hono izy anaka. Hay! Dia efa nisotro kafe maraina izany nareo? Ie, ao an-dakozia ao ny an-dry. Tonga dia any angamba izaho ry dada sy neny dia hianatra. Eny ary anaka. Ataovy tsara ny fianarana a! Eny re a! Dia mirary fahasitranana ho anao za ry dada a! Eny e, misaotra indrindra. Misakafo atoandro eo ndry sa tsy misakafo? Humm, tsy mody eo re za ry neny a! Izay fa lasa a! Zany raha mba misy asan'ny ny saina akory izay resaka fianarako any. Eo aloha ianao Rasata fa andeha hivoaka kely aho aloha. Fa ho aiza ianao ry Fanja? Za anie ka tsy salama e! Za angaha no nankarary anao? Dia ilaozanao ato ary avy e! Aa, vetivety any ho any Rasata a! Eny ary ry Fanja. Izay ahay no tokony mba hataonao fa tsy io no. Lasa aloha e! Eo. Manahoana ianao Ingahy Rasata? Mandrosoa e! Manahoana ry Serifaly e? Salama tsara. Ah, manahoana Andriamatoa Rabenja? Manahoana ialahy Rasata? Eo mipetrapetraha e! Nitady ahy tany am-piasana hono nareo omaly ry tale a! Ie, tady anao tany tokoa izay sy papa saingy tsy tao ianao. Fa taiza indray moa izany ialahy ty omaly Rasata? Hum? Efa niteny an'lah foana ny tsy mba hanapahana. Ho roasiko anie lah ny farany e! Tena miala tsiny re Andriamatoa Rabenja fa tena tsy salama aho dia tsy afaka niasa. Tsy rarahako letia izany a! Mba fantatr'ialahy moa ny faty antoka tamin'ny tsy fahatongavan'lah omaly e! Sa esorina amin'ny karaman'lah izany? Tena mifona re tompoko. Tsy fidiny ho ahy anie izany e! Aza masiaka ohatran'io koa moa ry papa a! Iza aza izany mba tsy salamako? Dia mba efa nanao ahoana ianao izay ry Monsieur Rasata? Sao dia tokony mbola hanao repos aloha ianao e, hein? Efa salama ary Zefa misaotra. Efa vonona hiasa tsara. Fa zao no tedavako an'lah omaly e. Misy orinasantsika vao nisokatra izay any Toamasina an. Dia handefa mpiasa maro avy aty Tanà ka anisan'izany ialahy. An? Dia tsy maintsy hoe makany ve Andriamatoa Rabenja? Ny vady aman-janako ange ka aty Tanà e. Baiko letia izany fa tsy fiangaviana. Ze tian'lah na hijanona hiasa na makany Toamasina, safidy roa ihany ny azoko omena an'lah. Aza matahotra ianao Rasata fa ambony kokoa ny eto an-tanà ange ny karamanao any e! Sady etoan'ny orinasa ze rehetra momba anao any. Ahoana re izany e? Tapaho haingana ny hevitr'ialahy e! Eny ary e! Vonona aho fa rahoviana izany ny miainga? Rahampitso dia rahampitso ihany Rasata a! Ny fitaovana efa any daholo. Rahampitso e! Aa! Tampoka be kosa izany ramose a! Rehefa zay dia zay e! Tsy elah mpiasa kely io indray no hibaiko anah a! Zay dia ndana amizay aloha miasa, dia rahampitso aty hatrany ny fotoana. Eny ary re Andriamatoa Rabenja. Mazotoa nareo mianaka. Mazotoa koa elah e! Mazotoa koa ianao Rasata dia azo atao ambanin-javatra ny fahasalamana a! Misaotra ry Serifaly a! Mba tsara fanahy faly ity ka! Tsy ohatran-dRabenja mihitsy. Efa hanainga rahampitso moa ity dia mbola ndeha hiasa ihany. Aa, atao ahoana fa mena ambanin'ny mena tokoa ka! Efa adin'ny firy ve rangahy ny bandy no miandry teto? Ah, iny kosa ikala fa tapitra. Ary tena manja izany. Manao ahoana malalako? Mamy anie izany e. Izany e? Ary toa taraiky be ndry? Hay lahy ihany fa mbola tsy maintsy nandamina ny trano aho vao afaka nankaty-ko. Fa inona aloha no any ndry e? Ataovy amin'izay mety eo letsy a! Azafady madama, mba anaovy composé anakiroa dia asio nem anakienina miaraka aminy. Eo ary mazotoa malalako e! Misaotra, mazotoa koa elah. Fa zao marina letsy Ranjato a! Hum? Fa misy inona indray ki piso a! Tonga dia lazao moa fa. Ka tena efa leo an'le miafina lava ohatran'izao letsy za a! Nefa mba efa te hiaina am-pilaminana eo anilan'lah. Ndrô na za koa aza ange piso e! Dia inona akia no ataontsika amin'izany? Dia tsy haiko letsy ze atao malala a! Ah! Mahita hevitra chérie a! Hoe ahoana? Maninona raha tonga dia ajedaka any iny bandy iny e? Mino ve lah fa ho fatin'lah tokoa Rasataka? Otsy! Manana namana betsaka ahy akia ry piso a! Ary mino aho fa ho ataon-dry zalahy ohatran'ny mamono akoho iny. Hevitra mety tokoa letsy izany ko! Hay e! Dia atao rahoviana anefa ny mission mba hiomanan-dry zalahy? Aleo rahampitso alina fa anio aloha mbola tsy possible a! Raikitra izany e! Ho anà irery amin'izay izany ry ry Fanja a! Eny letsy chérie a! Hum, andao aloha hody amin'izay tsika malala a! Ataovy matotra tsara ilay rahampitso alina a! Aza matahotra akia ndry piso a! Mahazo matoky anao fa razan'ny rasata no hita rahampitso maraina. Dia omeo ilay vola dia ndao amin'izay ary handeha e! Toa hariva be nge dada izany vao tonga e! Fa misy inona ry dada? Sa be asa be ianao tany e? Nga tsy nandreraka ny tany am-piasana tany ry izy mianaka? Fa nisy inona indray Rasata a? Eny oa. Voaroaka angaha ianao sa nisy inona? Niteny aho amin'ny patron-ako fa misy orinasa vao nisokafanay hono any Toamasina dia. Dia ahoana ry dada? Dia handefa mpiasa maro any izy ka anisan'ny voatendry ho any aho. Dia rahoviana ianao no manainga? Izany raha mba taitra akory neny naheno hoe handeha dada. Tsy maintsy manainga rahampitso maraina izahay fa efa miandry anay hono ny asa any e. Tena tsara vintana indray ilay adala be ity. Rahampitso alina no saika hamonoana azy nefa izy izany handeha rahampitso maraina. Hum, nefa mahatsara azy ihany izao e. Toa tsy misy miteny nareo mianaka fa toa samy miondrika fotsiny eo. Ka malahelo an'i dada kosa ako. Dia tsy maintsy handeha izany ianao? Tena marina hoa! Dia ilaozanao eto ve ireto vady aman-janakao e? Ka tsy maintsy mandeha ary izy mianaka fa tsy afaka mandà e! Mandehana faty any koa e! Dia aza miverina aty intsony. Hivavaka mafy ho anao aho za mba ho faty any. Nareo koa moa ity tsy manana findaiko. Hum! Aleo fa miantso matetika any amin'i Ranjato namako any aho dia Any koa nandefasako ny vola ho anareo mianaka. Eny ary re Rasata a! Ataovy tsara ny asa any e! Miandry anao eto foana izay mianaka. Malahelo aho ry Dada a! Saingy tsy maintsy manaraka ny baikon'ny patron anao ianao. Fa mba alamino aloha ny entako ry Fanja. Lasa ary aloha e! Aza malahelo ianao zanako fa hiantso anareo mianaka matetika eo aho. Ataovy tsara ny fianarana dia hendre tsara an! Eny re ry dada malalako a! Eny tsy ho fihiniko be izany dada tsy foiko izany. Dia miandry anao eto foana ity sombinainao ity. Etsy e! Fafao ny ranomaso moa e! Tia anao foana dada ary mbola hiverina. Ah, andeha hamita devoir aloha za ry dada ka. Mazotoa ianao. Tena mampalahelo ahy marina ilay zanako. Fisarahan-toerana voalohany nisy teo aminay telo mianaka tokoa moa izao ko. Te handeha tokoa mantsy ianao ry dada. Dia ilaozanao ry reto ve izany za e? Hanao ahoana no ho tohin'ny fianarako? Ianao irery mantsy no mba hany mankahery ahy fa raha neny tsisy hiraharahiany an'izany akory. Marary izany lohako izany ka. Telo volana izay no nahatongavana teto Toamasina. Mba nanahoana re izy mianaka an'izay e? Malahelo an-dry zareo aho izany. Aleo aloha antsoiko Ranjato ka. Misy miantso ange lahy izany chérie e! Ah! Iza koa ary izany miantso izany? Oay! Tena rasata vady indray ity. Ho raisiko ve? Raiso re Ranjato a! Allô? Manahoana letsy Ranjato a? Manahoana letsy Raikama a? Manahoana ny asa any? Mandeha tsara letsy ny asa aty a! Aiza izao ialahy io? Ah. Tonga dia teneno hoe mamangy an'izy mianaka e. Allô? Maheno ve ialahy e? Eh, maheno letsy ka. Mamangy an'izy mianaka aty aho izao. Fa i Felantsoa efa lasa nianatra fa i Fanja vadin'i lahy izao no io. Mba omeo kely amin'i Fanja vetivety letsy aho fa kelikely koa ny crédit-ako a! Hay! Manahoana ianao Rasata a? Sa, salama tsara re aty ry Fanja. Ary nareo mianaka ao manao ahoana? Salama tsara koa izay mianaka e! I Felantsoa no efa lasa nianatra any. Dia voarainareo ve ireny vola alefako avy amin'i Ranjato ireny e? Eny re Rasata a! Fa misaotra betsaka. Zay ary dia omeo kely an'i Ranjato amin'izay aloha e! Tiako foana ianao ry Fanja a! Za koa re tia anao foana Rasata a! Allô? Maheno letsy bainina a! Tena misaotra betsaka an'lah letsy Ranjato amin'ny fikarakarana an'izy mianaka ao a! Aza matahotra elah fa hanao an'izay fara heriko aho ho an'izy mianaka e! Efa noraisiko ohatran'ny zokiko mihitsy ne elah a! Misaotra letsy a! Tena namana tokoa elah ka! Zay letsy aloha fa lany ity a! Tena mahay manao cinéma koa ialahy ty chérie ka! Marina e! Zany rehefa bandy vendrana sy matokitoky namana ka! Mino zao lery fa zany tokoa ny zava-misy aty. Nefa Ranjato sy Fanja miaina anaty fahasambarana anao ty. Fa andeha kely hikarakara sakafo atoandro vetivety aloha za chérie a! Aza ialana re a! Vetivety re a Ranjato a! Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Ny Lasro. Novelomin'i Anjariliva. Onin'i Hajanirina. Miaraka amin'i Le Mec. Arliva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.